midina taty afabela zany izy dimenada lasa alohan'ny fitantaraka ianao zany petera ohatray azafady fa zaho ne mpanao gazety tia manontany teny izay sady mametra mpanontaniana no manadiaty azoko ka toy izy oary azafady dia tianao fantatra zany no toyany a ye zany mihitsy ya voaraika soavaly misa roa arivo no narifatra nandritry ny alina ary miaramila mpanjakana iray afy tao an-damosiny miaraka amin'ny tanora indelita ao ariana vao mangiran-dratsy dia tonga tao amin'ireny rano nandongony izy ireo tsy ankiato mihitsy ny fandehan'ny reto miaramila mpitaingo soavaly reto oentiny zareo hoe tsika reto mahatsitsika maro lamina ianao raha ty tena va tsisy olana io e fa rehefa ninanakaiky ry zareo dia nahita tonelina lalana miafina mitarika makany amin'ny fanamban'ilay renirano ay ve misy tonelina amin'ity toerany ity e raha tia ao tsara ve anao e zavy tsy milamina mihitsy am'izao a fa ataony zareo inona ty tsika e tsy olana io ringa maleo a halay vo milamina e rehefa nipoitra avy ao anaty tonelina ary izy ireo dia indro fatazina ny tara-pasavana amin'ny loko mavonyngabe masoandro vao miposaka mamakivaky ireo lohasaha ka mamirapiratra ireo ravikazo indraindray dia miato kely ireo miaramila mpanjakana ka manome sakafo hohanina tsara izy zany a mba miray hoe za misaotsy tsara fanahy reto miaramila reto nefa kosa mangina be tsy miteny ka raha vao misy endelita mametraka fanontaniana dia mitovy foana ny valiteniny hotenenina aminareo amin'ny fotoana mamety daholo ny valy dia miverina fivanianina taondray ho amin'ny sakafo hohanina tamin'ny andro fahatelo dia nandeha tendrombohatra miteza dia miteza izy ireo ohatra ny manidina eny amin'ny lanitra reny mihitsy fa raha vao tafakatra dia ry amin'ny tapony ay io jereo ringa vao fitaka afabela io ilay tanàna kanto kanto no manjelanjelatra eny ambany tarafin'ilay masoandro ny maraina manjelanjelatra toy ny firavaka misy zorona mamirapiratra rehefa nandalo ny vavadiny tanàna ary reto miaramila mpanjakana ireto dia nasainidina daholo ny tsirairay tamin'ireo mponiny andela ny entiny ka dia nandeha tongotra na rany reto mpitandro filaminana ireto dia inona ary zany hevitra ao amin'izao raha tsara tena be voninahitra be tsara lavitra mioatra ny eritreretiko e tena tsy ananokamiko tena misy kely afabe tsy efa miteny aminao ve zay ringa maleo a fa dia inona ntsony no lazainy e azafady fa tsisy hevitra ntsony a tena tsy ahetreretana ny habe an'ity toeran'ity a reradava avia ty jereo ange ilay voninkazo ye tena mahagaga marina raha mbola nahita loko sy bika ny zavatra oatra izao fa vao sy foelimbelona daholo ny zavatra rehetra aty henoy misy feonkira tsara jereo koa nge le rano le rian-drano ary le reny rano ka azo hitarafana be mihitsy sady mitifitra miparitaka dia ahoana ringamalio tsy hitako sy dia samy nentina any amin'ny efitrano lehibe vita amin'ireny marba reny daholo ireo mponina tao endela misaraka ny lehilahy sy ny vehivavy samy nentina tamin'ny efitrano mitokana ny tsairay avy ka ao no anariana ilay akanjo feny vovoka nentina avy any endela ary samy ampandrona amin'ny rano mikoriana sady manimanitra ho afabela samy nomena akanjo vaovao manjelanjelatra ny loko daholo ireo mponina tao endela ireo dia niangona indray teo amikanja tsara dia tsara izy reto toerana izay nandraisana azy ho any amin'ny fiaraha-misakafo be sady matsiro ny zava-pisotro tsara dia tsara ary ny sasany dia zavatra tsy mbola hitanao izany tiako ty toerany tika nareo koa ve mahatsapa an'izany ohatra ny hoe efa taty za taloha ie za koa mahatsapa an'izany ohatra ny hoe tafody an-trano zany sika ilaza amiko daholo zanareo hoe tena misy amin'ny mpanjaka jelena izany saty zany ho fantatrao ihany izy rehefa tonga ao ianao e mpanjaka tsara fanahy izy hitako amin'izay sady tsy mampino mihitsy aloha hoe zany tonga eto amin'ity toerany ity e tsara rehefa tafaraka aminay aty ianao e tadidinareo ve la samy nanoratra ny fiatomboany anarany teo ambody azy iny tsika e lay rifa ohatra ny hoe vao samy amperina asa tao endela sika ny tonga dia nentina niakatra e lasa moa zany ny fotoana dia tsy miverina intsony tsy manintsony zany e mbola tafaraka any any tsika e ny endelita nampandrosoana tao amina efitrano lehibe iray voaravaka andry avo dia avo vita amin'ny tena volamena petahana firavaka sarobidy eo anolohan'ny toerana hijoroan'ireto mponina tao endela ireto
dia misy varavarana roa lehibe mirefy 30 metatra mahery ny avony. Io no hidirana ilay efitrano lehibe, efitrano fitsarana. dia entina aiza moa zany tsika zao e aiza daholo ny namako teo azafady hoe aiza no misy atsika zao Estori amiko ny tananao azafady. Jeline mpanjaka aleo e jereko be fitiavana mamindra fo tsara fanahy iny tsara fanahy ngava pitaka be io maleo tena ohatrany somary atsasa zany ianao e tongava saina rehefa tia fa belitsika zao namana eny e zany mihitsy fa mba efa hitanao ve namatsika sasany tsy efa rerata fantatro amin'izay tsy disy toerana kay Gamaleo fa misy inona e ohatrany taitaitsakoa io ampilamanao kokoa zao no mahafantatra fa tia koa ngamatsilo e ngamatsilo ve miarabanareo rehetra fa lo mahitanao tompoko fa inona moa ny antodinao aty nangataka fahasondalina mba hanatrika ny fitsarana andreto mpianatra taloha amin'ny seza fiandrianana e tena tsara mpanahy zany maleo tena tsy nahitanao mihitsy hatramin'ny sortie de promotion mialatsiny tena nampanenina reny zavapoana lazaiko tany andely reny baribary be zao fa adalàna nataoko mba naniry ihany hanampy anao bebe kokoa fa ngamatsilo aza diny kosa fa za nge tsy mba ponina ratsy tao andely e nanao izay azoko natao ihany efa tonga ny fotoana e tsy azoko fotoana iny miaino nampiatsona eto ianareo mba iseho eo anatrehampanjaka lehibe Jeline ao amin'ny efitrano fitsarana ka ny antsona voalohany dia inga maleo tena za ve hiaraka aminao any a misaotra ngamatsilo tsy haninona zany io namana mirary soa e misaotra tsy mbola nahita farafarana ngeza be ohatro atsy amin'izay miainako zany evitrano zany dia ry ambony ry eve zany seza fiandrana zany io no izy Jeline andao maleo mandrosoa enjana be mandeha amin'le izy faly aloha fa miaraka amiko ianao ngamatsilo mpanjaka be fitiavana sy famindrapo be fitiavana sy famindrapo be fitiavana sy famindrapo be fitiavana sy famindrapo Vitaka jereo raha tsaratsara ty tendry reradava singa vao vitaka Mitady anareo foana zay teo ngamaleo zao ny voantsoany efa rena izy teo ka ahitany Jeline ihany tsika no ny farany manana ny fomba fitsarana ny Jeline asa hoe anahoana zany tsika eo natrehan'ny seza fiandrianany ie asa hoe nanahoana zay ngamaleo tena famindrapo maleo tena efa akaikitsika anao sy Jeline rehetra sisy zao atreo tsara izy ary nitorohevitra aminao dia mandole eny mazava ho azy tokony afantatra sy anaiky ny rehetra fa izao no mamantatra ny saina sy ny lalina ao am-po ka izao no hanomenareo tsirairay avy araky ny valinasanareo arak'izay mendrika azy avy ngamaleo teny tonga ary ny fotoana anaovana tatrany amin'ny fitantanana napetraka taminao eo ambon'ilay efitrano lehibe dia misy jiro fotsy mangatsakatsaka be manazava ny efitrano lehibe mitifitra makiny amin'ilay aingon'ny kristaly eo amin'ny tendro seza fiandrianana ilay jiro be ka manome loko anarivo mizarazara miova ho sary ny ngamaleo ireo izay manome loko maro ary miseho ihany koa ny fiainany tsy misy fiainana zavaboary miafinaritra fa ny zavatra rehetra dia miariary sy mibaribary ho anatrehatra ary tsy maintsy manatrika azy tsisy miafina za
tsy mino anjelinina zany inona ny finoko dia reny tantara rehetra reny dia angano serira daholo zafady a efa lazaiko aminareo fa angano daholo reny nareo koa miala amin'ny fisainana teriterinareo ka fataro mana faza mamaiky be fahatano a aza midaladala nareo ny tena dala e ary ngamatsiro ny mpampianatra dala be efa na dia misy azy jailiny zany dia tsy hoentitra be avy tsy pifezany ohatr'io zany izy mbola nisy afandraikirekena ihany zany ajanony rangany resaka ohatran'izany ohatra tapitapo mihitsy ianao a satrako hoe fa leo e mety ny fampiasam-bola nataoka e nanovahatra volamena dia nandeha tsara mihitsy ny sery lamima mihitsy ny fiainana mirereny amiko tsara mihitsy ho ny mpanjaka jailinina mpanjako farafakeliny kosa mba benony raha tsy vitako ny tsara vitako e ary vonina mihitsy handray ny fanotsiana izay ataonao birakidrara hita ao amin'ny bokyny fiainana ve ny anaran'ny maleo tena tsia inona nydika zany i maleo tena meloka ianao satria ny fidianana toetra ratsy aza tao zany entina any amin'ny tanàna aolo ianao zao any no andanianao ny androm-piainanao sisa amin'ny fijaliana fenoaizina tsy misy antenaina sady manireny tompoko fanahoana satria tsy nino ahy ianao efa nampianarina ianao fa raha tsy mino fa izao no izy dia ho faty amin'ny fahotanao tokoa ianao tompoko kanefa ne ary tsy misy famonjena amin'ny hafa fa tsy misy anarana hafa ambany lanitra omena ny olona zahoany famonjena ry mpanjako ahoana kosa zany ny zavatra tsara rehetra vitako moa ve tsy mba manonotra ny ratsy vitako reny tsy misy akely sy abe ny fandikanany lalàna fa ny olona izay manaraka ny lalàny jailina nefa mandikana dia iray kely fotsiny azy dia meloka toy ny olona mandika ny lalàna rehetra dia ahoana zany nazahoan'ny olona famonjena raha izany ifareta azavao amin'ny maleo tena moa ve tsy efa niteny taminao ny mpampianatra anao ry maleo tena fa fahitantsisaka manokana ny namonjainy jailinina anao rehefa mino ianao ary tsy avy amin'ny asa vitanao zany fa fanomezana avy amin'ny jailinina ny famonjena dia tsy mba valisoa avy amin'ny zavatra vitantsika mba tsy hisy ireharehantsika efa ela no nandoavako ny sazy vokatry ny lalàna izay efa nodikaina sy hodikainimpona rehetra tao endela tsy misy mihitsy olona hijoro tsy manan-keloka eo anatrehako na koa afaka manafitena amin'ny famadihan-tanindrazana fa noho ny fitiavako azy rehetra dia ny tenako mihitsy no nandony vidiny zany ka ny famonjeko dia fanomezana tsy hitambazana tsy ny asa soa vitanareo mponina ato endela mihitsy no atafiditra anareo aty hafabela tsy ho izany mihitsy fa amin'ny alalan'ny finoana ay ihany nefa mbola nilavinao ihany ny zavatra natolotro mba havelona anao voasoratra hoe fa ny maty kosa tsy mba malala na inona na inona ary tsy manana valim-pity intsony izy fa adino ny fahatserovana azy na ny fitiavana na ny fankalalana na ny velonana dia samy efa levona ela sady tsy manana anjara intsony mandrakizay aty amin'izay atao ambanin'ny masoandro izy raha ambany ainy manko za tamin'ireny ry mpanjaka jailinina ianao angaika mpanjaka be famindrapo e nampianarina an'izany mihitsy tany an-tsekoly ny endela eny feno famindrapo ianao mpanjaka be famindrapo tokoa aho ary zany no antony nandefasako anao hisafidiananao andanin'ny andro tao endela anaovanao izay tianao atao dia nifidy tanteraka ny toetra ny dagona mpanjaka maizina ianao tsy ho be famindrapo sy marina ary be fitiavanao raha toa ka avelako mandoto ny fahadiovan'ity tanàna ity ny toetranao feno fitondratena maloto ampidi-dozany ity afabela tsy manatsiny ity izany ka ilay toetra nofidianao indray no iseho ka andoto ny fiainan'ny olona madio anarivony efa nisy safidy ny fomba fiainana ratsy ianao dia azo nisahazanao toy ny olona rehetra manaraka ny dagona raha toa ka nisazy latsaka noho izay efa nomeko azy no omeko anao dia ho mpitarika tsy marinao ary tsy izany mihitsy aho izay manamavo ny teny ary ringana fa izay matahotra ny didy azo valim-pity ry miaramila afatory ny tongotra matanana
ka esory izy ka atsipazo any amin'ny maizina anyvelana any no isy fitomanina sy fizoanify fa maro no natsona nefa vitsy no vidina entoko aza taonareo azao hoe miala maleo tena tsy natanareo nanahoana ary izay maleo tena any za koa zany mba manontany tena sira alova tsy maninona izy tsy ihany azoko antoka aloha izy ngeka nandany selina nandrety ny andro mpiainany ny taninany nga masirasira fa tokony fantany any izy zany aleo tsy manontany anazy ka fa inona daholo ary ny anton'izao miaino hiatrika ampanjakanao tsy hoely ianao efa nandinika amin'ny fonao sy mivokatra azonao izy mahalala ny fonao izy fantany ny anto mandrisika anao ny fisainana sy fahatsapahanao ary koa ny asanao tsy misy na inona miafina aminy fa tary kosa fa marina ny fitsarany ka ny olona tsona manaraka dia raha ty tena ny anarako ve ny ton'olony teo ny anaranao zany angamba satria lehibe ny tanàna ny endela ny fitianany amy aloha efa fantapantatro ihany fa eo ampitenena ny tolo mantsy milaza ny anjara toeram-panapahana ao afabela ary possible mihitsy fa anao zao raha ty tena afandray ty a raha ty tena ringa matsilo faly a mahita anao za koa faly mahitanao ady tenenao amiko hoe reo seza fiandranana reo ve nle seza fiandranana ny lehibe ye ary ohatra ny misy vitsivitsy mbola tsy misy olona seza fiandrianan'ny andrina miara-manapaka reo andrina miara-manapaka ohatra ny mahaliny zany a manatona ty ay reto varavarany ay ngamatsilo misy namako taloha hitako hoe mahazo ye mahazo ka mahazo i namana ianao ve io fa tsy raha tia namana intsony ny anarako aty efa mahony tena ohatra ny hafahafa zany fa manina nefa ianao no aty amin'ny bafon aty tena aja lehibe no mipetraka ato amin'ny trano fiandrianany jalinina naizanaiza fa raha ohatra ka mba fantatro tany endela ny zavatra hitako zao dia ho hafa mihitsy ny fomba fiainako tany mety ho akaiky kokoa ny mpanjaka ao ankehitrindry tsy azoko ianao nge ka ponina manana maizy azy tao endele ianao ny tantana restaurant raha inisan'ny malaza indrindra ary nanome betsaka mihoatra anao zay rehetra nanome dia ahoana zany ny fanomezana mena mandry isakariva reny ie reny ane dia nataoko fotsiny mba azahoana tera silazy fantatro ihany koa fa hoe reny zany no azahoana mpanohana tokony ny hain'ny tenin'ny jailina nefa zao ny lazainy tamintsika rehefa manao fety ianareo dia asao ny mahantra ny mandringa ny malemy ny jamba dia ho tahiny ianareo satria ireny tsy mba mahavaly soa anareo fa ho valiana kosa ianareo amin'ny fitsanganany marina ho fahazoako tombotsoa nefa no nataoko tamin'ireny famanana ireny fa tsy ho tombotsoan'ny mpiara-monina dia ahoana nefa ireny fandraisanao anjara nataonao tamin'ny sekoly ny endela ireny apahany kely ihany rano marina ireny nomeko ireny nanangona be avy amin'ny tombom-baritro ny restaurant any satria natao ohatra ny tsy ahomby nataoko aminona eritreritra fotsiny reny ka nyreny nomeko za koa mantsy mba nanondray anjara tamin'ny fanomezana ny sekoly ny endela fantatro ka asa ry anahoana zany ny azo ao rehefa natao jeritodika ny fiainako dia hita mazava fa zay netinety tampoko no nataoko zay netinety mba ho lazako fa tsy ny voninandry ka za zany zao no anisan'ny mponina ambany indrindra amin'ity tanàna ity nefa dia mbola eniky ny hatsarany ary tena tia izy andraso hoe hoenao hoe mponina ambany indrindra tianao ambara zany misy sokajy ny olona ty eny karazany misy ihany aloha tsika koa ane efa nampianarina izany tany endele na dia maro tamintsika azany tsy nihevitra izany tsara mihitsy saingy tao anatsika kosa dia nalala tsara
ranomarina eniko ny fisainanao rehefa niditra teto amin'ny tefitrano lehibe ty ianao. Enao? Ny hevitra ianao fa omena seza fiandrianana asa raha marina izany. Eny ataoko hoe angamba za enao fisainako rehetra zay tianao lazaina? Eny izay rehetra no mandre izany. Izay reto izay velona zao dia manana tanjona sy fikasana manokana ho an'ny mpanjaka. Izay ny kely indrindra ato amin'ny fanjakana ny bafon no anjaranay aty, izay koa ty mipetraka amin'ny tanàna amin'ny tany marina, ka ao izay dia tena miasa mafy. Ny olona izay tsy nivadika tao Endela kosa dia reo hitanao ampovoan'ny efitrano lehibe, ary reo olona eo aloha indrindra ireo dia olona izay nankatoa sady natoky ary nanaraka tsara ny mpanjaka fony mbola tany Endela. Izy ireo izany tena sambatra indrindra satria izy ireny mantsy no mipetraka any amin'ny tanàna mihaja sady tsara tarehy ampitan-drefana morontsiraka. Ano ny mpanjaka no mipetraka, ka reo olona reo no mahazo tombontsoa hipetraka any sady miara-miasa aminy reo ny lehibe indrindra amin'ny fanjakana. Hitako. Raha ty tena fantatro fa Jelinina dia mpitarika marina sady be fitiavana. Tsy misy amin'izao zavatra rehetra zao hisy raha tsy hisy ny namoronana azy. Tombontsoa lehibe no monina amin'ity tanàna ity, eny fa na dia ny apahany kely indrindra aza. Manatona raha ty tena Mampieritreritra be. Andraso hoe mpampirisika very ilay mpampianatra ato an-tsekoly. Eny izy io. Mahazo miresaka aminy ve? Mahazo ka. Andriamatoa mpampirisika. Menahoana raha ty tena. Somary misafiritaka ihany ato satria ianao nisan'ny mpampianatra lehibe Angeline ary ny anjara toeranao tena nisan'ny nalaza indrindra tao an-tsekoly. Dia ahoana moa ianao izany na ty amin'ny bafon aty? Ity mitsy ny toerako ka za ny kely indrindra ty amin'ny fanjakany avavela ary amin'ny tany marina no mipetraka plombier miasako ahy. Inona? Anisan'ny olona kely indrindra ty ianao, tokony isan'ireo amin'ny seza fiandrianana ery ianao. Tena tombontsoa sy andraikitra lehibe aloha le hoe nampampianarana ny lalan'Angeline nefa raraka. Kaloha tsy azoko tsy fantanja mihitsy mantsy ny fampianarako zavatra tsara tamin'ny fanompoana Angeline foana no naindraindrako, nefa naporisika be andreo mihitsy mba hanao ny atratrarany fombiazana. Tsy mba nampitandrona azy ny fandrika sy ny fahalavona mety hitranga ety amin'ny fiainana ahy. Tsy natoroko andreo mihitsy fa tena zava-dehibe kokoa ny fanaovana sitraka Jeline. Ny oam-pitenenan'ny Paoly mantsy milaza mazava tsara fa ntolo-tsainy Jeline ary manontolo ny tokony toriana. Nampianatra mihitsy fa nanamaivana an'ilay mampitandrina. Nanangana fiainan'olona maro nefa voninahitra kely ihany no nomena Angeline tamin'izany. Betsaka mihitsy ny mpianatra no any amin'ny tanàna olo amin'izao hoe. Ka marina. Tsy izay nahazoa mpianatra meko azy fa izay nilainy. Nalaza mihitsy mantsy le fitenenana hoe milamina daholo, nefa tsy izay milamina daholo zany. Za zany vao maika naporisika azy andeha fitaka nahazo azy. Na dia ny sasany any azy any tonga dia avabila. Dia maro amin'izareo ny aty amin'ny bafon no mipetraka. Le von'ny afo daholony tsy aza fitsarana le fotoana sy ezaka ny lanina foana. Zao azo malahelo an'ireo lasany amin'ny tanana olo koa. Ohatrany teny ianao hoe afo? Ie, ngasy tadidinao le oam-pitenenany tolo hoe ny asany tsirairay afo dia ho zatoetra eo amin'ny afo hoe mba ahitana izay mendrika na tsy. Raha tsy levon'ny afo izy dia azo valisoa le banangany. Raha main'ny afo kosa nefa dia faty antoka be ny an'le banangany. Mahatombo Angeline ny fototra izany. Ary rahantsika mahalala fa izy ihany no lalany iterana any amin'ny fanjakana. Kanefa raha lasa tompontsika izy dia io no tokony fototra nanganantsika zavatra. Rehefa tsaraina amin'ny alalan'ny oam-pitenenan'ny Daoly ny asako dia hita fa nisy zavatra tsy ampy teo amin'ny fiainako. Nomevaniko le fahefana izay nananako tokony sariako ny mpianatra hiakatra ty afabela. Very tanteraka ny valisoako. Andriamatoa mpampirisika, tena malahelo Tsy mpampirisika tsony anaraka. Nomeny Jeline anarana zany ianao? Ie, nahitry. Manatona raha ty tena. Ka matsilo tena manomboka manontany tena hoe everinao ve fa tena hoe mba nanangana ny hafa tokoa sa nampiasa n'ireny olona reny hananganana fombiazako manokana? Ary koa moa ve tena mba ho voninahitry Jeline nanapahako be ny tanàna sa dia ho voninahitry manokana? Za dia mpampianatra anao fotsiny fa Jeline no mpitsara. Nefa sy eo amin'ny fotoana ny Daoly ny zavatra rehetra. Fa misy zavatra tsy toy mahazatra ho vao mariko araka
araka ny andehanantsika lavidavitra no ahitana kokoa an'ireto olona reto olom-panjakana ary iretsy amin'ny laharana reto tsy toatra ny samy manana satroboninahitra sy te-panapahana daholo ka eto afovoan'ny mpiara-manapaka amin'ny jailintsika izao ny zavatra mahagaga be aloha izany dia amin'ny mampanapaka azy ireo tena hita mihitsy le fitiavana be misorotra amin'ny masony ho azy zany nandritra ny nabe ny tanàna taloha dia tena mba niezaka ihany be fitiavana angamba io toerana io mba anako angambana io okaloha fa misy inona ity manatona antsika ty noko fa tsy aiza kosa mpanapaka ihany koa ve izy io sekretera tao amin'ny fiadidinany tanàna izy fa maninona izy manana seza fiandrianana fa inona taditinao momba azy ia tsy dia misongadina loatra izy izy mantsy karazan'olona mangingina zay tao jereo nge mandohalika eo anatrehany daholo miaramila mpanjakana raha ty tena manahoana tonga soa ty afabela nasaindrelina miresaka aminao mialohana nantonanao azy raha faharetana moa no ahafantarana anahy iray amin'ireo mpanapaka drelina ty afabela fa ahoana moa mahatonga anao aty azafady tsy tena zay no tena tiako hitenena anazy aza menamenatra izany tsy azo afenopenina aty izany fitapitaka izany tsy maintsy mahitsy ianao aty tany andela ianao ny raharahabe ny resaka endrika sy laza lasa nanofana ny hafa hiteny amin'ny fomba feno fitaka izany tena zava-dehibe ny resaka teny fa mbola mavesa-danja noho izany fikasany fo satria tena mibaribary be izany aty ary ho fantatrao tsara izany rehefa tsaraina amin'ny teny rehetra izay nitenenao tany andela ianao ny teny rehetra nitianao tenenina zany hoe singa teny rehetra nataony fampiresahana ny teny rehetra tsarovy ny fananarana nataony tompontsika Jeline afaka mahazo antoka ianao fa amin'ny andro fitsarana ny tsirairay avy dia tsy maintsy ianao tatitra ny teny foana izay nolazainy ny teninao ihany no tsarainanao ka hanambarana na meloka ianao na tsy meloka ny teny foana dia teny foana tsy misy fotony na teny tsy tandrina ary ireo rehetra ireo dia mifanohitra amin'ny toetrany Jeline takatro foana aloha hatramin'izay le hoe tsy maintsy adinina amin'ny lainga be na famarinana be ny lazaintsika fa le hoe ny teny rehetra dia inona zany ny atrehako eto raha faharetana mazava be ny lazainy eo ampitenena ny taolo ny valisoanao dia miankina amin'izay ny lazainao na ataonao tsy ny teny sy ny asanao ihany no tsaraina fa ny antony mandrisika izay tao ambadika ireny ho tsaraina amin'ny fisainana izay tianao koa ianao aza diny mihitsy fa ny fitsarany Jelina dia marina mitsara ny saina sy ny fo izany mahatonga anao taitra mahita anahy eto ambony seza fiandrianana ny fitsaranao anaty inona araka ny zava-bitako tany andela fa ny fitsarany Jelina tsy hany mihitsy ho hitanao eo ary ange zany ho hitanao mazava tsy ho ela koa ny anankiray miandry anao ary ny mpanjakanao sotre raha ty tena anjaranao ary ankehitrina mijoro anatrehan'ny seza fiandrianana za kosa hiandry eto Jeline mpanjakako ianao moa zany no mpanapaka ny oloko tao andela moa ve mendrika hipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ty afabela ianao isa raha rakidrara mponina firy no voasariky raha ty tena tao amin'ny fanjakana 7 firy kosa no isan'ny mponina voasariky raha faharetana ao amin'ny fanjakako 10 mahery tompoko fa ahoana zany izy ngeka sekretera zange be ny tanàna tsy milaza hoe firy no voasarika ao fa firy no voataonanao ho amin'ny fanjakako ingapaprisika ilay mpampianatra anao taloha na etry moa zany no etsona azy aty zao izy dia nasarika olona maro no ianao kory azy nefa kely dia kely ihany no voataona no amin'ny fanjakako izany no mahatonga anazy tsy ho mpanapaka ny tanàna ny fisarihana izay maharitra ity seza fitsarana ity dia izay mifanaraka amin'ny fombako sy ny fanjakako i raha faharetana nanome ny sekoly tampifaliana ary nafohy vola sy nafohy tamin'ny alalan'ny fanompony izy ka ireo rehetra nandray tombontsoa tamin'ny asa fanompona nataon'ny sekoly dia tombondany ho azy nefa za koa nge mba nanome ny sekoly ny fandraisanao anjara dia nasesiky ny fitiavan-dera sy laza koa efa niraisinao tany andela ny valim-pity setriny zany raha faharetana kosa nanome tampitiavana mba ho amin'ny fanjakako ary koa fitiavan'ny olona lehilahy iray zao raha tsy mifahatrovana
izay voataonany dia nanompo ahy ary nasarika olona narivo no hoan'ny fanjakako izy. Evanjelista moa no anarany aty. Ireo olona izay natsangany dia lasa tombon-dany ho an'ny kontona faharetana satria izy no hitarika io olona io hanompo ahy sy nanohana ny sekoly aviana. Tadidiko raha tsy mifatotrovana fa tsy fantatro mihitsy. Fomba maro no nataon'ny faharetana ny sariana olona tao Endela mba ho amin'ny fanjakako. Zavatra kely maromaro no mitambatra lasa konto lehibe. Tamin'ny fomadio sy tampitiavana no nitondrany olona tsirairay avy. Nalala tanana izy tamin'ireo mahantra. Tsy azo nozongozonina tamin'ny fahamarinana izy. Koa ankehitriny raha ty tena, fotoana izao anomezan-tatitra anao amin'ny fitantananao. Mara zany efa tsy zany tsony aloha za zao efa afaka kely tamin'ilay fitiavan-tena kosa efa mba mangorakolona zany e. Ay, aky zany ka nahatonga anao mikarakara kombina zao hoan'ny mahantsa iny. Zany mihitsy ka. Tena mialohan'ny fifidianana tao am-pianarana mihitsy. Zany mihitsy ka. Oka aloha. Tsy haiko aloha e, fa izaho indray aloha dia tia mahandro sakafo foana. Mahandro fa restaurant e, vitanao zany miaraka amin'ny fahendrenitra. Oka aloha, iny kosa zavatra tsara mba vitako e, fa raha fa kely iny kosa mba nety e. Tsy maintsy atsika ry amin'ny voatra ireo a. Raha misy mifanena amintsika dia tena aza mitenteny zara sotro niaraka taminareo a. Ty tena. Adiniko iny a, ko ao anatin'izany ho fitsinjovana ny mahasoa ny fiarahamonina sy ny mponina. Izaho dia mifidy ho an'ny orinasa fivarota-kazo. Raha ty tena, hitako izao ny zavatra tsara nataonao tamin'ny anarako. Ankehitriny ifarana ny fotoam-pitsarana ry zanako. Ary hitako fa betsaka tamin'ny fiainanao no nasesiky ny fitiavan-tena, fitiavan-daza ary ny fikatsana ny tombotsoan'ny tena manokana. Ka izao no fitsarako. Jelina kokoa, mifuna mendrikely isazo mandritra ny androm-piainako aho. Ny tanàna olo ny mendrika efa nandany be aho kanefa kely ny mba vokatra tamin'ny talenta sy ny andraikitra nomenao aho. Miangavy re aho, miangavy ny famindram-ponao Jelina, fa antony tsy misy na inona mendrika ahy. Ao amin'ny bokin'ny fiainana ve ny anaran'ny raha ty tena? Eny ry mpanjaka. Raha ty tena, ianao dia mpanomboko. Nino ahy ianao ka nanaiky aho ho tompo? Eny fa na dia nandany lany foana azy ianao, tiako ianao. Tompoko? Ary ato no andaninao ny androm-piainanao sisa ka tonga soa atao amin'ny fanjakako. Ahoana? Eny ary mpanjaka, misaotra anao amin'ny famindram-ponao. Tena fitiavana tsy takarizana ho ahy izany. Raha ty tena, tsy izay anarana izay intsony no iantsonanao, fa indro meko anarana vaovao ianao. Ato amin'ny fanjakako, ianao dia antsona hoe Ratsotsotra. Efa nanomana fitoerana ho anao any amin'ny tany marina aho, ka ny asanao dia mpanajary. Tsy hanapaka ity tanàna ity akory ianao, fa hanampy ahy hanapaka toerana hafa. Manapaka miaraka aminao? Tsy ho pitarika ao amin'ny tanànany hafabela akory ianao, kanefa tahaka ny mponina hafa eto amin'ity tanàna ity ihany, dia ianao zany no hanampy ahy hanapaka amin'ny akapobe. Ny anjara asanao mazava dia ny mitarika ireo mpanajary tany rehetra manerana ny tanàna misy 20 aty amin'ny kontinantany Bengila. Misaotra tompoko. Andao miaraka amiko ianao. Ity voankazo ity avy amin'ny hazonaina, raisoka any. Tena tia ny sakafo matsiro indrindra amin'izay efa nandramako a. Ohatrany hoe lasa mihamazava sy mihamadio zany ny saiko sy ny foko a. Ty zany le hazonaina voalaza ao amin'ny hôpitanina Antolo. Ratsotsotra, mitodika jereo, ireo ny fianakavianao. Eny Ratsotsotra,
tsapanao tsara angamba ny atao tsy saiko mahakasika anao fisainana mandray ianao ifaly aminao afinaritra ny fiarahantsika manomboka eto misaotra anao mpanjaka jeliny misaotra anao mitsangana raha tsotsotra tonga sozana miaino ny olona manaraka tsona eo anatrihan'ny fitsarany jelina mpanjaka lehibe ao amin'ny efitrany fitsarana dia ingavo fitaka za zay tsy anina ianao ka magina ny ianao zany mihitsy tsy aninona misaotsanao regadava zay vola tsaratsara ngamatsilo ay ianao io mpampianatra taloha marina misaotra amin'ilay fanjaisana tompoko ahoana ry ngavo fitaka ye lasy zany sitry zao ahona efa ariva izy zany oka aloha tsy mety raha janona eto le tantara tiako ho fantatra inona no nitranga tamin'ny ngavo fitaka reradava raha tsara aza ataonao an'izany kosa moa ny namany ngamatsilo petera mety hoenjana be aminao ne ny ampahany farany amin'le tantara e tena azonao antoka hoe fa ho zakanao no miaino an'le izy zaho nge mpanao gazety atanina dia alefaso eny ary e fa omeko anao mitoendry io no efitrano lehibe fitsarana toerana isehon'ny fandresena lehibe nefa isehon'ny fandringanana mafindrindra toerana fidiranao afabela io nefa koa toerana amoana olona makany amin'ny tanàna aolo efa lasany ny ray amin'izy dimianada ary mbola misy telo amin'izy ireo no tsy maintsy hijoro anatrihan'ny jeline andona ny ainy tokoa ny zavatra izay hitranga mingavo fitaka reradava ary raha tsara sitrapo samy anana ny anjarana izy ireo ary akoatr'izany dia anakoako mandritra ny mandraka izay